Apokalypsy toko faha-18. Fandravana an'i Babylona. Apokalypsy toko 18, ny andininy voalohany hatramin'ny fahavalo. Rehefa afaka izany, dia hitako fa indro nisy anjely iray koa nidina avy tany an-danitra, nanana fahefana lehibe. Ary ny tany no hazavain'ny voninahiny. Ary niantso tamin'ny feo mahery izy ka nanao hoe, Rava, rava Babylona lehibe, ka tonga fonenan'ny demonia sy fieren'ny fanahy maloto rehetra ary akanin'ny vorona rehetra izay maloto sy ankahalaina. Fa tamin'ny divain'ny fahatezerana noho ny fijangajangany no nahalavoa ny firenena rehetra, ary ny mpanjakan'ny tany nijangajanga taminy, ary ny mpandranto amin'ny tany tonga mpanankarena noho ny hahafatratry ny nitiavan'io ny zava-mahafinaritra ny tena. Ary nahare feo iray koa avy tany an-danitra aho nanao hoe, Mialà aminy ianareo, ry oloko, mba tsy hiombonanareo ota aminy, ary mba tsy hisy hahazo anareo ny loza manjo azy. Fa ny fahotany efa nitehika tamin'ny lanitra, ary Andriamanitra efa nahatsiaro ny ratsy nataony. Mamalia azy araka izay nataony, ka omeo azy indroa heny toy ny nataony izy. Ny kapoaka izay nofenoiny dia fenoy indroa heny ho azy. Toraka izay niderany tena sy nivelomany tamin'ny zava-mahafinaritra ny tena, dia omeo fanaintainana sy alahelo torak'izany koa izy, satria hoy izy anakapo, Mipetraka ho mpanjaka vavy aho, fa tsy mpitondra tena, ary tsy mba hahita alahelo mihitsy aho. Koa noho izany dia ho tonga indray andro monja izao loza hanjo azy izao, dia fahafatesana sy fisaonana ary mosary, ary ho levon'ny afo izy, fa mahery ny Tompo Andriamanitra izay nitsara azy. Fitomanian'ny mponina teto an-tany noho ny nandravana an'i Babylona. Apokalypsy toko 18, ny andininy fahasivy hatramin'ny faha-19. Ary ny mpanjakan'ny tany, izay nijangajanga taminy sy niara-nanaram-po taminy tamin'ny zava-mahafinaritra ny tena, dia hiteha-tratra sy hitomany azy raha mahita ny setroky ny fandoroana azy. Eny, hijanona eny lavitra eny izy noho ny fahatahorana ny fanaintainany ka hanao hoe, Indrisy, indrisy, Babylona ilay tanàna lehibe, ry ilay tanàna mafy, Fa tamin'ny ora iray monja dia tonga ny fitsarana anao. Ary ny mpandranto amin'ny tany dia hitomany sy hisaona azy. Fa tsy hisy mpividy intsony ny entany, dia entana volamena sy volafotsy sy vatosoa sy perla sy rongony fotsy madinika sy lamba volomparasy sy landy sy jaky sy hazo mani-pofona sy ny fanaka ivory rehetra mbamin'ny fanaka rehetra amin'ny hazo sarobidy indrindra sy varahina sy vy ary vatosanga sy havozomamy sy zavatra mani-pofona sy ditin-kazo sy menaka manitra sy ditin-kazo mani-pofona sy divay sy diloilo sy lafarinina tsara toto sy vary tritika sy omby sy ondry sy soavaly sy kalesy ary tena sy ain'ny olona. Ary ny vokatra soa nirin'ny fanahinao dia efa niala taminao, ary ny zava-tsoa rehetra sy ny zava-malaza rehetra dia efa levona tsy ho anao, ary tsy ho hita intsony mandrakizay ireo. Ny mpandranto izany zavatra izany, izay efa tonga mpanan-karena taminy, dia hijanona eny lavitra eny noho ny fahatahorana ny fanaintainany, ka hitomany sy hisaona ary hanao hoe, Indrisy, indrisy, ilay tanàna lehibe, izay nitafy rongony fotsy madinika sy lamba volomparasy sy jaky ary niravaka volamena sy vatosoa ary perla. Fa tamin'ny ora iray monja no nahafoana ny harena be toy izany. Ary ny mpitondra sambo rehetra sy izay rehetra mandeha eny ambonin'ny ranomasina sy ny matelot ary izay rehetra manao raharaha any an-dranomasina dia nijanona teny lavitra eny. Ary raha nahita ny setroky ny fandoroana azy dia niantso nanao hoe, Aiza intsony re no misy tahaka izany tanàna lehibe izany? Ary nanopy vovoka hiraraka tamin'ny lohany izy, dia niantso sady nitomany sy nisaona ka nanao hoe, Indrisy, indrisy, ilay tanàna lehibe izay nampanan-karena izay rehetra manan-tsambo eny amin'ny ranomasina noho ny zava-tsarobidy tao aminy, fa tamin'ny ora iray monja no nahafoana izany. Mifaly ny anjely noho ny fandravana an'i Babylona. Apokalypsy toko faha-18, ny andininy faha-20 hatramin'ny faha-24. Mifalia noho izay zavatra nanjo azy ianao, ry lanitra, sy ianareo olona masina, sy ianareo apostoly ary ianareo mpaminany, fa Andriamanitra efa nitsara azy ka namaly azy noho ny taminareo. Ary nisy anjely mahery anankiray nambeta vato tahaka ny vato lehibe fikosoham-bary, dia nanipy izany tany an-dranomasina ka nanao hoe, Hatsipy mafy toy izany no ho fandravan' i Babylona ilay tanàna lehibe ka tsy ho hita intsony izy. Ary ny feon'ny mpitendry lokanga sy ny mpitsoka mozika sy ny mpitsoka sodina ary ny mpitsoka trompetra dia tsy ho re eo aminao intsony. Ary ny mpiasa rehetra mahay zavatra na inona na inona tsy ho hita eo aminao intsony. Ary ny feon'ny vato fikosoham-bary tsy ho re eo aminao intsony. Ary ny fahazavan'ny jiro tsy mba hahazava eo aminao intsony. Ary ny feon'ny mpampakatra sy ny hampakarina tsy ho re eo aminao intsony. Fa lehiben'ny tany ny mpandrantonao. Fa ny ody ratsinao no nentinao namitaka ny firenena rehetra. Ary teo anatiny no nahitana ny ran'ny mpaminany sy ny olona masina sy izay rehetra novonoina teny ambonin'ny tany. Mafantatra mitsahatreo an-tratranao zahay dia manana anao ho namana mpampianatra. Mamery, mamery, Jesosy ô ny fitiavanao misitraka fiadanana ny aben'ny fahasoavanao mankafy ny vokatra entin'ny fahafatesana. Ederina tretriky izahay satria ianao mpiandry anay ny fonao tia mamonjy hatrany dia tena tsy mivadika Mamery, mamery Jesosy ô ny fitiavanao nampidina anao tety hitady ireo ondrinao ka handray azy ireo hitoetra eo an-tsandrinao. Fahasoavanao mameno anay ka fantatrao ny tsirairay Ianao mitarika anay ho ao an-trano an-danitra Mamery, mamery Jesosy ô ny fitiavanao Tianao ambaranay ianao reo zavatra manjo anay Tianao avela heloka sy ho sitrany izahay.